Tamin'ny andron'io maliny mofo dia maro ireo olom-pirenena izay tonga teny amin'ny HCC teny ary samy amin'ny atodiany samihafa mo ireo olona izay tonga teny amin'ny HCC izay. Raisitsika ohatra zao i Rinah Rakotomanga dia tonga teny amin'ny HCC fa ny atodiany dia Nametraka Fitoriana mahakasika ny zava-misy amin'izao ankehitriny zao. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika ato anatin'ity vidéo ity ka manasantsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay efa nahita isan'andro. Tsy ampendrela mo isika fa avetrany tonga de vavany ndao ary. Ny tonga tsy miaraba ho na mantesitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka sy tapaka an'ity chaîne ity ny tena komity androandroany ity araka an'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny fahatongavany ramatoa Rinah Rakotomanga teny amin'ny HCC izay nanatitra Fitoriana no tena iompanantsika ato anatin'ity vidéo ity fa milohan'izay dia andaholo ho resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Ampantokana ambatomaro takin'ny fokon'olona ny fanesorana sy fokotany mila miala hatrany amin'ny fotony ny loko volomboasary ho ireo ponina teny toerana teny raha nilaza ny hevin'izy ireo ny amin'izay hoe ho fanosorana ny sefim-pokotany izay. Mpianatra malagasy any Frantsa takin'ny vodrony mpianatra amin'ny mpitondra vaovao ao Madagasikara ny fanesorana ny tompon'andraikitra mitantana ny trano fonenan'ny mpianatra malagasy izay misy roa ao Chaine sy Araho no ny fanararatam-pahefana ataon'izy ireo amin'ny mpianatra any an-toerana any. Antsiranana indray tsy eken'ireo mpampianatra ao amin'ny lycée teknika sy fanofanana arakasa ny mety fanakambanana azy ireo amin'ny ministera hafa noho izany tsy ampianatra izy ireo mandrapivaly ny fitakina izay ataon'izy ireo. Hoy colonel Randrany Rinah tsy io seny mampitabataba ny maro io mihitsy no hanaovana fifidianana. Tsy ho vita ny fifidianana filoham-pirenena ao anatin'ny 80 andro ary tsy io seny izay mampitabataba atsika io mihitsy no hanaovana fifidianana hoy colonel Randrany tamin'ity herinandro ity hatrany. Fifidianana ekeny rehetra no atao fa tsy fifidianana izay ekenay fotsiny na ekeny sasany hoy izy. Mila hovaina ny lisitry ny mpifidy, mila jerena ihany koa ny handrafetana ny seny izay vao afaka miresaka fifidianana. Notsindreny ity filoham-panjakana ity moa fa tsy fanonganam-panjakana no nitranga noho ny fisiny didy izay navoaka ny HCC izay ara-dalàna. Aorian'ny fiainana kosa hoy izy vao afaka mamoaka ny anaran'ny prime ministre. Fanambarana izay nataon'ny sendikany mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana na SPME sy SMTMONE tsapa fa isan'ny antony lehibe nahatonga ny tsy fahampiny rano tsy nahafahana namatsy ny malagasy ny fahampitehan'ny tontolo iainana sy fiovan'ny toetrandro. Maro anefa ny sakana izay tsy nahafahan'ny ministera nanatanteraka ny andraikitra taminy toy ny rafitra tsy mamaly ny filan'ny vahoaka malagasy ary efa nandroso tolo-kevitra izy ireo fa tsy nihoenona nandritra ny taona maro. Isan'ny takin'izy ireo manoloana izany ny fakan-kevitra amin'ireo teknisianina alohan'ny hanendrena ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Toamasina hiverina eo amin'ny stady ireo mpivarokazo ny kasa hiverina eo amin'ny toerana malalaka eo anoloan'ny stadium ireo mpivarokazo izay efa nafindra toerana any Mangarano tamin'ny taona 2024 mba afaka hitady vola aloha amin'izao fahasahiranana izao. Nilazany ben'ny tanàna Toamasina voalohany fa tolona ho an'ny fampandrosoana no natao ka tsy tokony hekena ny gaboraraka ary tokony hanaraka ny lamina rehetra. Hisy ny fionana andatabatra boribory amin'ireo mpivarotra izay voakasika mivantana amin'ity raharaha ity hoy hatrany nambaran'ny ben'ny tanàna. Hidinika momba ny toetra ara-politika sy sosialy ao Madagasikara. Nanao fivoriana manokana ny Troika sy ny SADC tamin'ity herinandro ity. Nanatanteraka ny fivoriana tsy ara-potoana ny Troika ampitadiavina ny SADC tamin'ny andro 19 Oktobra izay nifantoka amin'ny fiovan'ny toetra ara-politika sy ara-sosialy ao Madagasikara ao. Ny profesora Arthur izay filohan'ny Republika ny Malawi sady filoha mitantana ny lafin'ny politika, ny fiarovana ary ny fiarah-miasa eo amin'ny sehatry ny filaminana ao SADC no nitarika an'izany fivoriana izany. Sisan'ireo voatonona nitarika ity fivoriana ity ny filoha teo aloha Andriamatoa Rajoelina raha ny fampitambavao avy any amin'ny SADC hatrany. Andao amin'izay ho resantsika ny mahakasika ny zava-nisy tamin'iny andron'io maliny izay niseho teny amin'ny HCC teny mo ity tranga ity izay isany nanaitra ny maro
ary maro raha teo moa ny feo mandeha etsiroa amin'izay ny zavatra niseho teny amin'ny ACC izay tia maro ireo olona izay tonga teny amin'ny ACC fa samy amin'ny antondiany moa ireo olona rehetra izay tonga teny an-toerana teny raisika ohatra zao Rinah Rakotomanga izay tonga nanatitra ny Fitoriana teny amin'ny fitsarana avo mbala lampandroenana tamin'iny andron'ny omaly maraina iny ny tenany izay impanohana mafana fo any Andriamatoa Andro Rajoelina efatra amin'ny ela ka mandraka tiny androany ka io izy fa tonga nametraka an'izay Fitoriana izay teny amin'ny fitsarana avo mbala lampandroenana na ny ACC tamin'iny andron'ny omaly iny tsy fantatra mazava moa izay tena antony Fitoriana izay fa araka ny resaka mandeha etseroa dia ny mahakasika ny hoe ny fanambarana fa tena tsy ara-dalàna iny fanonganana any Andriamatoa Andro Rajoelina iny no tahombadika an'izay Fitoriana izay nataony ity ramatoa Rinah Rakotomanga ity koa dia andrasantsika ara izay mety ho valiny izay Fitoriana izay napetran'izay asa raha hahomby ihany izay Fitoriana izay napetran'izay asa raha hijanona amin'ilay hoe mitombona fa tsy azo raisina izay Fitoriana izay napetran'izay asa raha tonga de hijanona tsotro zao fotsiny izay Fitoriana izay fa tsy fisotohiny akory midika izany rehetra izany fa tena mbola tsy maty volavoan-kibo ireo rehetra izay mpanohana mahafatrapo ny fitondram-panjakana izay nisy teo aloha izany hoe ireo rehetra izay niaradia tamin'ny Irmara amin'izao fironganany fitondrana Irmara ao Madagasikara amin'izao ankehitriny izao na dia efa hita fa tena efa niongana tanteraka izany fitondrana izany dia mbola maro ihany ireo zay miziriziry amin'ny heviny amin'ny ilay hoe mbola Andriamatoa Andro Rajoelina hatrany ny filoham-pirenenan'i Madagasikara amin'izao fotoana izao ary mbola tsy niongana izy araka ny voalazan'ny sasany izany hoe sarotra mihitsy amin'ny sain'izy ireo zany ny hanaiky ny fiovana izay misy ao Madagasikara ao amin'izao ankehitriny izao ny amin'izay hoe fitondrana teteza mita indray zany no iainan'ny Madagasikara aloha zany manomboka eto mandra-piandriny izay fiovana vaovao ny amin'ny hoe hisiny filoham-pirenena vaovao indray raha ho an'ny Madagasikara izay Andriamatoa Andro Rajoelina sy ireo ekipany raha teo moa dia efa maro ny tsy ao Madagasikara intsony amin'izao fotoana izao fa efa samy nandositra ny alan'ny Madagasikara avokoa izy ireo noho izay toedra raha mafana ao Madagasikara ao tato ato izay no masaka azona rosta ao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tabaka ny video zay lefa nahito isan'andro tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa